Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Itel manolotra ho anao ny logité. Itel série S16 selfie ia ho antsika rehetra tsara kokoa noho ny hafa. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Pantsou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Caissing Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissing Mall vous présente le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous présente le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Nifndai, Muras Mafi, Nefa Matanzaka. Techno vous présente le JT. Techno, expect more. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Tonga sao tanatin'ny logité amin'ity takarivany alarobia 5 novambra 2024 ity manolotra ny araba tompoko lasy tompoko vavy indro entina amintsika avy hatrany ny lohateny vaovao nisongadina androany. Paperline, le choix de votre succès. Nosantarina androany ny hetsika mandritra ny 40 andro izay anoherana ny herisetra amin'ny ankizy sy ny vehivavy ny votra tao anatin'izay fa manameloka ny raharaham-pihavanana amin'ny herisetra tao amin'ny vehivavy sy ny ankizy ny firenena mikambana. Mety azona lamandy iray hetsy ariary hatramin'ny 10 tapitrisa ariary ny fanalam-baraka olon-tsotra anaty tambazotra an-tserasera. Mihoatra an'izay kosa ny sazy raha manam-pahefana no iarana izay fanaratsiana sy fanalam-baraka izay. Trangam-piarahamonina jiolahy 4 no lavo ny balan'ny mpitandron'ny filaminana omaly raha nikasany hanafika mpandrarà hividy jorofo any Tomasina. Hotaterina amintsika eto anatin'ny logité ny akon'ny andro voalohany hetsika testokage izay aharitra 3 andro eny amin'ny tokotanin'ny plaza Ampefilo. Manaitra ny tompon'andraikitra hitady vahaolana maharitra manoloana ny fahatapahan-drano lavareny ny mponina eny amin'ny boriboritany fahadimy. Ankoatra ireo dia isan'ny nisarika ny sain'ny mpanara-baovao ary ho resansika ato anatin'ny lahiona ihany koa ny momba ilay renim-pianakaviana izay nampiasa ny zanany 3 volana ho fitadiavam-bola. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, foniny tena mafy, cahier gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Sakana hirosona amin'ny ady atao amin'ny herisetra mifototra amin'ny mahalà na ny mahavavy ny fanaovana raharaham-pihavanana eto Madagasikara. Vehivavy iray amin'ny 3 no hiarany herisetra eto amintsika. Tsy ampy kosa hoy ny ministry ny mponina ny hoenti-manana hiarovana ny vehivavy sy ny ankizy eto Madagasikara. Atao laharam-pahamehana nefa ny fiahiana ireo izay hiarany herisetra araka ny vaovao tateriny Fenoazariana sy Dolfa olana manakana ny famongorona ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy sy ny ankizy ny firenena mikambana ny fahanginana sy fanaovana raharaham-pihavanana. Fanadihadihana taon'ny firenena mikambana tamin'ny volana aprily no namoaka fa nirongatra ny fananarotana aranofo nandritra ny fihibohana. Mbola vao manomboka ny ady eto Madagasikara. 7 ny vehivavy 12 taona hatramin'ny 7 taona no hiarany herisetra aranofo. Raha ny lohahevitra noraisiny izao tontolo izao entina anaovana ity fankalazana ity dia mifototra amin'ny hoe mila mandray an-tanany ny herisetra
mila misoboka ny herisetra, mila manokana famatsiam-bola iadina amin'ny herisetra ary mila mametraka fomba fanangonana antotanisy hijerena ny herisetra ny firenena tsirairay avy. Misokatra manomboka androany ny 12 andro any ady amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy sy ny ankizy mifarana amin'ny 10 Desambra andro ankalazana ny zon'olombelona. Maro lafy ny herisetra misy, eo ny herisetra ara-tsaina, herisetra ara-batana sy herisetra ara-nofo. Ireo zaza tsy amin'ny taona tato ato no iantefan'ny herisetra. Raika amby 700 vehivavy no iaran'ny herisetra, raha toa ka 720 fotsiny ny lehilahy. Efa maro ireo ezaka natao manoloana ity raharaha ity, saingy mbola maro ny ezaka. Raha ny antotanisa azo avy amin'ny laharana maitso 770 hatramin'ny voalohan'ity volana novambra ity dia manamarina fa misy ny fisian'ny herisetra satria dia mahatratra any amin'ny 773 nisan'ireo olona miantso an-tarodia milaza fa nahita trangany herisetra na ihany koa niara-ny herisetra avy amin'ny faritra 20 eto Madagasikara. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ity 12 andro ho an'ny ady amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy sy ny ankizy ity. Tato amin'ny tokotany malalaky ny lapan'ny tanàna no nanantotosana ny hetsika notrondreo olom-panjakana isan-tsokajiny sy ireo solotenan'ny firenena mikambana ny fanjakana norveziana sy ny maro hafa. Voarararaky ny lalàna malagasy laharana 12 bara aotra raika amby 30 ny fanaratsiana na fanompanana olon-tsotra na ihany koa manam-pahefana amin'ny tambazotra Antserasera. Voafaritra ao anatin'io lalàna io avokoa ireo sazy na lamandy ho an'ireo izay mini mandika izany ka mety hahazoana lamandy nentina iraetsy ariary hatramin'ny 10 tapitrisa ariary raha mitory ny olon-tsotra iaran'izay fanaratsiana izay ankoatran'ny sazy miatra hafa. Mihoatra izay kosa ny lamandy raha toa ka manam-pahefana no iaran'ilay fanalam-baraka amin'ny tambazotra Antserasera. Zary lasa fomba fanao entina melezana olon-tsotra na olom-patatra raha teo ankehitriny ny tambazotra Antserasera ka mampitandrina ny eo anivon'ny zandarmarim-pirenena fa misy ny lalàna mifehy izany. Fanazavana ho entiny ianara-barosoa eo amin'ny rindran-tsary ny Todara-Tsarinjato. Na dia 410 isan-jato ny olona ihany aza no mampiasa Facebook eto Madagasikara, dia tsikaritra fa manana anjara toerana lehibe eo amin'ny serasera ity tambazotra ity. Ankoatry ny fialamboly izay anisany tokony ampiasana azy, dia tsy vitsy ireo olona laim-panamana raha roatra mamoaka fanaratsiana sy fanalam-baraka amin'ny alalan'ny compte miafina na ilay hoe compte fake. Mitarika olona andika lalàna anabaka ny tsy fahafantarana ny fitsipika mifehy ny fampiasana ny aterineto. Le izy le olona niaran'le izy mihitsy ny tena afaka miteny anazy satria arakaraka le asarotan'le zavatsananjo anazy zany dia tokony hoe izy malala hoe akalamandy ve sa hoe ahoana fa raha ny tena tokony ho izy zany hatrany amin'ny figadrana mihitsy. Manoatoana ny fafahany hafa le izy dia tsy maintsy hoe mila mandray fipetra manokana mihitsy mikasika an'izy ireny. Ie, tena ilaina. Satria raha ohatra hoe tokony hanitsy anazy izy dia anaty MP izy manitsy anazy fa tsy tonga dia alay mibaraka ena masin'olona. Anisan'ireo niaran'izay fanalam-baraka izay tato ato inary avy eo amin'ny tarika izay. Niparitaka tao amin'ny Facebook ny vaovao milaza fa miaraka amina vehivavy maro ny tenany, misy vadin'olona ary misy ny efa niterahany saingy tsondrara iny. Na mizarazara hevitr'olona maro ity trangy ity saingy efa niantso mivatana aninary sy ireo olona voakasika tao anaty sary ny mpanao gazety ary samy nanambara daholo izy ireo. Va dia fanalam-baraka sy zavatra tsy misy marina mihitsy ireo zavatra voalaza ao anaty publication ireo. Rehefa nojerena tokoa ohatra ilay sarina zaza ambara hoe zanakinary, dia voamarina fa sarina laina tamin'ny Google ihany io namboarina io. Efa samy nametraka fitoriana avokoa na inary na ireo olona voakasika ao anaty sary ka nanankina ny raharaha tamin'ny sampany zandarmarim-pirenena misahana ny eloka anabaka na ny cybercriminalité. Misy ny fanadihadiana lalina nataony avy eo anivon'ny zandarmarim-pirenena raha mametraka fitoriana ny olona iaran'ny herisetra anaty tambazotra Antserasera. Ary mety asa ringotra olona maro hafa ny vokatra izany fanadihadiana izany. Voamarina araka izany fa compte fake ary famoronana avokoa io fanalam-baraka natao aninary ao amin'ny tarika izay io araka ny fanadihadiana hatrany. Tianao marina aloha izany fa amin'ny ankapobeny ny zavatra ohatran'ireny dia
olona mifankalala ihany no mifanao an'ilay fahalalam-baraka na izy io mpifankatia tany aloha dia misy tsy fanarahana dia manao le fahalalam-baraka lay rety eo arina na izy io tompona andraiky mpanjakana na tompona ekitra amina sehatra anankiray dia tiana ho aratsiana noho ny fanapa-kevitra raitsy ho fanaraka amin'ny nandrasan'ilay olona na olona malaza ohatra tiana ho aratsiana fotsiny zao matetika mpitranga zay amin'ny mpanakanto amina tompona andraikitra maro isan-karazany ny andraikitra raisinay moa zany dia sahala amin'ny fantokian-dala rehetra raisina ny fitorilay olona victime dia atao fanadihadiana atao fikaroana ampanatsoana zay olona voakasika zay dia ataony fanaterana azy ny fitsarana no mambetra ny sasany rehefa vita ny fanadihadiana gendarmerie. Voadrara ny lalàna ary misy ny lalàna mifeny fanalam-baraka sy ny fanaratsiana any anaty tambazotra Antsiraserra. Voafaritra ao anatin'io lalàna io avokoa ireo sazy tokony ampiarina amin'ireo olona voakasika izany fandikan-dalàna izany na ireo mananaparitaka ny fanalam-baraka fotsiny. Isan'izany ny fandoavana lamanda manomboka amin'ny iray hetsy ariary ka hatramin'ny 10 tapitrisa ariary ankoatra ny sazy miatra hafa. Nanome fampitandremana araka izany eo avy eo anivon'ny zandarmaria pirenena fa tokony ho fehezina ny fanehoan-kevitra sy ny fitondran-tena eny anivon'ny tambazotra Antsiraserra. Isan'izany ohatra ny fizarana sary mitanjaka amin'ny olona anaty hafatra miafina. Amin'ny mikasika ny endrika fandalam-baraka manokana tsara fantatra ny vahoaka malagasy rehetra fa malaky be ny fampitan'ny information amin'ny fivoaran'ny teknôlôjia io tena malaky dia malaky samy mitandra aloha zany amin'ny fihetsika atao amin'ny fitondran-tena fa niratsika lalana nisan'izay ohatra ny tsy tokony hakana sary fahatany misy fanaon'ny tanora fanao ny fifankatia mety hoe mifampizarazara sary surtout mo sary intime izay tena mora amin'ny mpanao ratsy no manao chantage sy manala-baraka avy eo rehefa hitanirika le sary intime reny sary tsotra ary ataoko hoe sary mendrika aza mbola vita amin'ny mpanao ratsy no manao anazy amina photoshop rehefa tiana ratsy ianao izy izay ny anontany olona hoe fadio ny manao makamaka sary fahatany manao échange fahatany sy ny sary rehetra koa no fisary. Raha ny antotany safara ny voarain'ny zandarmaria pirenena izao dia olona miisa 320 no tratra noho ny fampielezana vaovao tsy marina anaty tambazotra Antsiraserra izay nanomboka ny 20 martsa teo. Olona 7 no voatazona noho ny fiantsiana ady raha toa ka nahitana olona 9 hafa ihany koa manala baraka sy manaratsy olona fotsiny tsotra izao anaty tambazotra Antsiraserra. Naresaka tamin'ny fiandohan'ity herinandro ity ny fisolokiana nataona renim-pianakaviana iray tamina fikambanana miasy mitsabo zazakely. Notorian'io fikambanan'io teny amin'ny fitsarana ary ilay vehivavy noho ny osoka sy famitana natao tamin'izy ireo. Nataon'ilay ramatoa fitaovana hitadiavam-bola ny zanany kely vao 3 volana nanomboka ny taona 2024 maro lafy ny fanehoan-kevitra ireo mpiserana anatin'ny tambazotra Facebook manoloana ity raharaha ity. Araka ny didim-pitsarana tamin'ny alatsinainy teo kosa dia nahiditra amponja vonjomaika i mamany avidina. Mitatitra ny vaovao ifeno ajary ihany sy Dolphe Rakotoniaina. Tamin'ny alatsinainy teo no niakatra fitsarany mamany avidina rehefa notorian'ny fikambanana DV Madagasikara ny aisy nandray an-tanana azy ireo hatramin'ny taona 2024. Araka ny fampitam-baovao nataon'ny zandarmaria pirenena eo fiadanana nanao antsoavy ny ren'ilay zaza ny volana novambra 2024 fa mila tolo-tanana anampiana azy hijabona ny zanany any ampinan-dranomasina. Navoaka tamin'izany sariny zanany miaraka amin'ny fitaovana manampy amin'ny fisefona lehibe, sertifika medikal na taratasy mpanamarina toe-pahasalamana osoka no naseho n'ity renim-pianakaviana ity tamin'ireo mpanampiasika na voafitaka ireto farany. Marobe ireo fanehoan-kevitra miparitaka tao amin'ny tambazotra Facebook tao aoriany ny alatsinainy. Mizarazara ny hevitra besin'ny maro mahakasika ity raharaha ity. Ho an'ny Stéphanie, ahoana ho azany no nahafantarana fa arnaky ilay izy iza no namoaka le resaka nahafantarana azy mba misy tandremana amin'ny sisa le ohatran'izao mantsy izay tsy mampatoky intsony an'le tena mila vonjy. Araka ny fanazavana avy amin'ny zandarmaria hatrany ny volana Mey hatramin'ny volana Jolay avitrina sy ny reny no tany ampitan-dranomasina tany la Frantsa. Ireo dokotera tany ivelany tamin'ny hôpital lehibe roa nalehan'izy mianaka no nanambara fa tsy voan'ny tétralogie de fahalohana tsy fahatomombanana ao amin'ny fo akory ilay zaza. Rehefa tonga teto
an-toerana nefa dia mbola namoaka taratasy osika ihany ity vehivavy ity, manambara fa tsy mbola sitrany hiavidiana ka mbola mila fanampiana. Ho an'ny Mioty Ariantsoa, io aloha dia misy complice be dia be, aiza no havitany hatramin'ny taratasy sandoka nefa zaza tsy marary akory. No amarin'ny médecin colonel Miandrosoa Rija Mikael fa osika avokoa ireo taratasy fahasalamana navoaka n'ity renim-pianakaviana ity, izy izay niaiky ny zavatra vitany. No izay nananatonana mikasika ity raha ity kosa androany avy amin'ny fikambanana Divy Madagasikara, saingy tsy nanaiky ny tafa taminay. Iompana kokoa amin'ny trangam-piarahamonina ny actu ho an'ny androany, isan'ny hitantsika ny lafiny tsy fandriampahalemana niseho tany Tomasina, eo ihany koa ny fahatratrarana zava-mahadomelina teny Alasora. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ho an'ny Tomasina vetrantsika ato anatin'ity vaovao manaraka ity, jiolahy miisa 4 no lavon'ny balan'ny mpitandron'ny filaminana omaly tolakandro. Nikasa nafika mpandraraha hividy jorofo ireo olon-dratsy ireo no tratran'ny velapandriky ny mpitandron'ny filaminana. Mbola misy namany 3 hafa kosa tafatsoaka ary efa andalam-pikarohana azy ireo ny manam-pahefana. Arahantsika ny fampitam-baovao avy amin'ny Rémy Prudence any Tomasina, nandrindra ny sary kosa herinandro mialohan'ny fanafiana, efa nahazo angom-baovao ny mpitandron'ny filaminana avy amin'ny UZ Antananarivo fa misy andian-jiolahy mikasa nafika mpandraraha iray izay hividy jirofo ao Tomasina. 3 andro mialohan'ny anatanterahany ireo jiolahy ny asa ratsiny, voasambotra ny iray tamin'izy ireo. Tamin'ny alalan'ny fanajiadiana ilay jiolahy tratra io no nahafantarana ireo drafitra entina hanafiana ilay mpandraraha. Efa eo amin'ny herinandro mahery eo no tongavanay teto noho ny fahafantarana fa somary mafanafana ny tanàna amin'ny resaka taky amy armée. Dia ny raha ny ministère moa zay moa ny asanay amin'ny intervention, dia ny raha ministère zay mba hikarika an'ireo mpanao ratsy ireo. Tao anatin'izay zany dia fantatra fa ireo andion-jiolahy ireo dia mieritreritra ny hanafika trano anankiray izay anampandraraha mpandalo. Tsy tena mipetraka eto mpandraraha fa mandalo fotsiny hividy jorofo. Nanaradia sy nanaramaso ny fihetsik'ireo jiolahy hafa ny mpitandron'ny filaminana taorian'izay. Nataony velapandrika ka niatrana mialoha ny mpitandron'ny filaminana. Miandry ireo jiolahy hanafika ny toeram-panangonam-bokatra efa nokendren'izy ireo ho tafiana. Omaly tolakandro tokony ho tamin'ny 4 ora, tonga teny an-toeran'ireo jiolahy nentina tuk-tuk. Mitifitra avy hatrany izy ireo rehefa nahita ny mpitandron'ny filaminana. Raikitra ny fifandonana teo amin'ny rotonta. Vokany, jiolahy miisa 4 lavo ny balan'ny mpitandron'ny filaminana, 3 hafa kosa tafatsoaka. Rehefa tonga zareo niaraka tamin'ilay tuk-tuk dia teny moa zany ny polisy hoe polisy mijanona. Dia zareo ny tonga dia nitifitra voalohany. Mazava ho azy moa fa tsy maintsy miaro ny ainy ny polisy, voatery tsy maintsy namaly. Izay marihana fa manana basy ireo anankitelo tafatsoaka ireo, izay nifampitifitra tamin'ny polisy teo. Ilay mpiara-miasa eto toerana zany izay ny polisy eto amin'ny faritry ny Tamatavy zany dia tsy tonga tamin'izao vokatra izao fa dia isaorana betsaka ary zareo nanolo-tanana ny fanampy. Mariana fa voageza ao amin'ny komisaria Fohibe Bazarikely, ny tuk-tuk nitondra ireo jiolahy nandritra ny fanafiana. Zazalakely 7 taona no tapakalamosina vokatry ny fifanosehana nijery ny fandalovan'ny bareta ny Tomasina tamin'ny herinandro teo. Tsy mbola navoavidy fanafodina iray aza nefa ny reny no ny fahasahiranana. Tokony ho tohizana aty Antananarivo kosa ny fitsaboana ilay zazalakely izay voalaza fa mahatratra tapitrisany no vola ilaina amin'izany. Nanangona ny vaovao i Rémy Prudence izay masivoan'ny trimina ny Tomasina nandrindra ny sary Dodarajaranjato. Lasa tsy afaka mitsangana amin'izao i Fredo, tapaka ny lamosiny, vomafy ihany koa eo amin'ny feany. Niarambony ity zazalakely 7 taona ity rehefa voaisakitsaka nandritra ny fifanosehana ny tranga teo amin'ny arabe manoloana ny fiangonana katolika Masinda Josefa, teo ampijerena ny fiara nitondra ireo mpilalao ny bare
Nivoaka ny kianjan'ny barika 5 taorian'ny lalao ny fanandrinana tamin'ny ekipa ny Côte d'Ivoire ny talata 17 novambra teo. Zaho mokany mandro karan'igny dia misy olo zay no sikanjare da atao baribary aky dia matevika magnarabe. Jenjery raha tamin'ny incropla tariko igny dia ene baolina dia nandeha indray zay lasina tagnarabe. Hitonjare indray zary nalavonjare zorotonjare lamo io dia nalavonjare zay dia zany dia tsangaraka igny dia ataovonjare indray tamin'ny kibo. Jaby takeny zany dia variagny zany midôladôla kevy dôla karahan'igny zany izy dia kofa na bare ale avy karahan'igny zany tonga izy karaha nitsangany tagny dia tsy hitako apa tagny nialany teo dia ilasany izy dia teza magnanta fredo izy amin'io tsy hitako tezany dia naiky tagnarabe zany izy amin'io tsy hitako dia nierigny mako zany helahela amizay dia misy olo amizay nagnantso anahy teza zany kanao nitoragna ary dia igny zay mivalilany ny baby ananjy avy tagny zay avy ndosiny taty amizay tonga naiky tao l'hôpital zay ambony fandranky avy izy amiagna vary dia izy mbola tsy afaka mitsangana mbola tsy afaka midôla magniry mitsy madinika re midôla izy dia mivanavara avy masy ty voaka nao mbola tsy mahazo mivoaka anao fa nao mbola marary tsy afaka mitsangana izy dia zegny mahatonga anahy tsy mialagny kilina kesy dia izy tafitsangana tampoko zegny izy olo mbola marary tahorako reraka andilagna anahy mama izy dia aisaka karahan'igny izy. Efa nentina tany amin'ny hôpitaly Fredo saingy tsy ampy ny enti-manana isanana ny fitsaboana azy. Hatramin'izao tsy mbola nahavoavidy fanafody na iray aza ny reniny noho izay fahasahiranana izay. Tokony ho tohizana aty Antananarivo nefa ny fitsaboana ilay zazalahy kely 9 taona ary mahatratra ny tapitrisany vola ilaina amin'izany. Peny akao misy tapaka dia amin'ny andilana mitapaka colonne vertébrale zegny ozony dokotera taminay dia zay zany moka tsy manam-bola. Indesina tamin'ny dokotera aketo akaikinay amin'ny laidaka misy dokotera. Indesina take dia niteny dokotera hoe tsy vita ake fa mila mandeha l'hôpital be. Dia nandeha ta l'hôpital be zay tsisy vola. Dia nisy olo chambre raika taminay nalala tagnana nagnome vola 45 000 nividianana fanafody fa zay tsisy mihitsy. Zegny le natonga anay hoe avy take zay naboakana dokotera. Dia nitsabonjare tao izy dia nampidirin-jare tamin'ny salle raha tao zay miko reo olo sahira tsisy vola dia za fanotsoriko si za hoe tsisy vola zay ty olo sahira zanako maratra marary dia midira foagna ozy zare dia niditra zay tonga tao mako zany dia nikarikaregna tao nefa vola tsisy droit zegny mandeha fô dia farany mako zay fa tsisy vola igny zay dia navoakanjare foagna zay dia zay nody. Mpianatra taona voalohany ny sekoly ambaratonga fototra ho Vatosoa Mangarivotry Fredo izay tsy afaka manohy ny fianarany hatreto noho ny vona manjoa azy. Efa antaonany maro kosa ny iray ny Fredo no tsy niray trano tamin'izy mianaka ka manao antsoava amin'ny malala-tanana ny reny ny Fredo anampy amin'ny fitsaboana ny menaky ny ainy. Fanompo tena tamin'ny 13 novambra teo tany Langaina ireo fitaovana rehetra mipoaka toy ny bomba sy vanja izay nogiazan'ny gendarmerie antonany maro. Misy tamin'ireo no niasa sy hita tamin'ny vanim-potoanan'ny tetezamita nanao andrana teknika an'ireo fitaovam-piadiana ny tafika azo tamin'ireo fanafian-jola ihany koa ny teo anivon'ny gendarmerie pirenena. Karazany 3 ireo basy-panjakana azo tamin'izany ary miaramila 3 no fantatra fa nahiditra amponja nohon' izay fampiasana basy tamina fanafiana izay. Mitatitra ny vaovao Ifeno Ajariana sy Kasambola Manana. Teto amin'ity toerana fanaovana gendarmerie fanazarana teny ity no nopotehana avokoa ireo fitaovana mipoaka ahina itera-doza no giazan'ny gendarmerie pirenena antaonany maro. Azo tamin'ny fatratra najiola avokoa ny ankamaroan'izy ireo. Teo ihany koa nefa ireo bomba efa nipoaka sy tsy mbola nipoaka azo tamin'ny fotoanany tetezamita no tanana antsoratra avokoa ireo fitaovana nopotehana ireo. Ny atotanisa raha ny teto Antananarivo no teneniko izay nototosaina dia ny grenade offensive nisy 270, ny grenade défensive nisy 240, dia nisy grenade lacrymogène maromaro zay efa nisy nipoaka ny sasany ampolony maro, dia nisy koa bombe artisanale zay nisa 7 atao anatin'ireo zavatra ireo zany tsy mipoaka zany ny akabeazan'ireo anaky 7 ireo
satria montage artisanal ilay izy fabrication nataon'olona tsotra. Ankoatra ireo nanaovana andrana teknika avokoa ny pasim-panjakana nodiazana tamin'ny asa fanafiana teto Andrenivohitra. Ny any amin'ny tafika sy ny zandarmarino mahafantatra ny tompon'ny basy ka mandray fepetra manoloana izany. Tsy potehana akory ireo amin'ny maha-pasim-panjakana azy, fanatsarana no atao. Misy ny fanatsarana izay atao amin'ireo fitaovam-piadiana mpanjakana ireo aro averina any amin'ny unité ny gendarmerie le izy. Valo ny Kalachnikov dia 2 ny fusil d'assaut chinois type 56 izany hoe mitovitovy amin'ny Kalachnikov ihany, dia Mas 36 ihany isy anankitelo. Fantatra fa miaramila telo ny doboka amponja noho ny fampiasana pasim-panjakana tamin'ny fanafiana na hatratrarana azy ireo. Fa lehilahy miisa 3 no tratehaka ny foka sy ny varotra zava-mahadomely teny Ambohitrazaka Alasora ny fiandohan'ity herinandro ity. Fonosana rongony izay milanja 2 kilao mahery no hita teny amin'izy 3 lahy no tanana Vonjomaika eny Antanimora kosa izy ireo rehefa avy natolotra ny fampanohavana. Indro ary ny sary sy ny fampitam-baovao avy amin'ny polisy-pirenena. Miainga avy amin'ny loharanom-baovao nomen'olona tsara sitrapony nahafahana ny sambotra azy 3 lahy ireto. Avy hatrany dia nijery fotony zava-misy teny Ambohitrazaka Alasora ny polisy avy ao amin'ny stup ary nanao ny fanadihadiana mikasika ilay tranga. Nataony velam-pandrika ka tratra teo am-pivarotana sy fifohana zava-mahadomely izy 3 mirahalahy ny atoandro ny alatsinainy 13 Novambra tamin'ny 12:04. Mbola tratra teny amin'izy ireo ny fonosana rongony miisa 350, fonosana lehibe izay milanja 2 kilao sy 400 grama, amidiny £10 ny fonosana rarany ary £20 ny fonosana esima. Mariana fa efa nandritra ny fotoana maro no nanaovan'izy 3 mirahalahy izay fivarotana rongony izay. Natolotra ny fampanaovana izy 3 mirahalahy ny ampitson'ny samborana azy ny talata 14 Novambra teo ary taorin'izay nalefa eny Antanimora no tanana amponja Vonjomaika. Ankasitrana hatrany ianao manaraka ny logité amin'izao fotoana izao, miroso amin'ny tapany fahatelo ny fampahalalam-baovao isika. Androany no nanomboka ilay hetsika destockage izay karakarain'ny Canal 720 eny amin'ny plaza Ampeflo. Hita teny avokoa ny karazan'entana rehetra. Natao hanomezana sy hanampiana ny mpanjifa mihitsy izany mba tsy hivezivezena amina toerana maro intsony vao ahita izay zavatra ilaina. Mitoetra amin'ny asabotsy izao ny hetsika ary £20 monja ny fitipidirana. Mandritra ny 4 andro be izao no ahafahan'ny rehetra misitraka ny fitsidihana ny hetsika destockage ety amin'ny plaza Ampeflo manomboka androany. Entana marobe no hita ety toy ny firavaka, kojakoja, kiraro, akanjo, teknôlôjia ary sakafo. Tsy ho sahirana hivezivezy amin'ny toerana maro intsony fa hita ato anatin'ity hetsika ety amin'ny plaza Ampeflo ity avokoa ireo karazan'entana ilaina sy fampiasa rehetra. Andro voalohany amin'ny hetsika destockage ety amin'ny plaza Ampeflo no misy anay amin'ity alarobia 15 ny volana novambra ity hetsika izay karakarain'ny Canal 720. Karazana stand maro no hita ety ato ny atoarinako ato izao misy anireto mpivarotra glasy ireto. Amin'izao moa mafana dia mafana tokoa ny andro ka fotoana ny fihinanana n'ireny glasy ireny izany. Misy karazana sakafo maro ihany koa hita ety ato ny sakafo atoandro raha toa ka hoe noana ianareo rehefa avy mitsidika n'ireo stand maro be ety amin'ny plaza Ampeflo. Misy ihany koa karazana entana maro hita ety toy ny firavaka, toy ny kitapo, toy ny solomaso, toy ny satroka, ny akanjo, ny kiraro sy ireo karazana entana izay ilaintsika rehetra ao an-tokantrano. Ankoatra izay dia manome fihenam-bidy avokoa ireo mpivarotra hita ety amin'ny plaza Ampeflo mandritra ity hetsika destockage ity mba hanomezana fahafahampon'ny mpanjifa. Amin'ny destockage azy moa zany dia liquidation ana entana no tena hoe tanjona amin'ity foire 4 andro ity, izany hoe misy promotion misy fihenam-bidy maro hita eny amin'ireny varotra maro izay hita ety ireny. Manentana antsika rehetra ary hitsidika ho any izay mbola tsy tonga ety amin'ny plaza Ampeflo fa ho afa-po amin'ireo entana maro be hita ety. Misokatra manomboka amin'ny 7 ora maraina ny vavahady ary tsy mikatona raha tsy amin'ny 9 ora hariva.
R2,00 ny vidim-pidirana. Misy ny manafina ny fiakaran'ny vidim-bary araky ny nambaran'ny Société d'État d'approvisionnement de Madagascar tao anatin'ny iray volana latsaka izay dia mitaraina ny mponina fa tafakatra hatramin'ny 700 ariary ny kapoakan'ny vary ary 720 ariary ny kilao. Misy fiantraikany lehibe amin'ny fiainan'ny mponina nefa izany na dia mbola tsy fantatra mazava zatreto ny tena antony mahatonga izay fiakaran'ny vidim-bary miompampana izay. Ankoatra ny crise nateraky ny valanaretina coronavirus ianara-barisoa sy misy ara-safonjatovo no mitantara amintsika ny vaovao. Iray volana latsaka teo eo izay no nahitana fiakarany ny vidim-bary. Namitaraina sy nampikaikaiky ny mponina izany satria dia tafiakatra 700 ariary mahery mihitsy ny kapoaka raha 500 latsaka izany teo aloha. 320 ariary hatramin'ny 420 ariary kosa ny kilao raha toa ka tsy mihoatra ny 20 izany teo aloha. Vidim-bary amin'izao dia tena miakatra mihitsy. Raha taloha zany zao zay vidy vary 500 sy 500 ny kapoaka ny vary. Ankehitriny nefa ny kapoaka ny vary amin'izao efa tafiakatra 900 dia tafiakatra ihany koa 500 senina 700. Ny kilao amin'ny vary taloha 700 nefa amin'izao amin'ireny grossiste rehetra eto Anosibe ireny 200 sy 20. Miakatra mihitsy ka. Tena zay raha zay efa mitotonga nany amin'ny lemora mihitsy vidiana fa tsy voavidy olona izy. 900 le vary gasy tsara, zao 700 izy zao. Tsy haiko na hiakatra indray eo amin'ny herinandro na tsy hiakatra. Teo amin'ny tapa-bolana teo zay zay moa le any elakela tanàna any dia le any amin'ny épicerie any anaty tanàna zay 700 zay daholo. 500 teo aloha dia zao 700. Tsy vidy amin'ny kilao kapoaka. Voaingana mihitsy vao ray volana. Mbola tsy fantatra mazava ny tena antony mahatonga izao fiakaran'ny vidim-bary azo lazaina ho miompampana izao. Raha nambaran'ny SPM na Société d'État d'approvisionnement de Madagascar dia inina fenina izany ankoatra ny krizy ateraky ny valanaretina Covid-19 izay mety hampiakatra ny vidim-piainana eto amin'ny firenena. Misy fiantraikany goavana amin'ny fiainan'ny mponina nefa izao fiakaran'ny vidim-bary izao. Misy fiantraikany be satria raha tokony vidy 10 kapoaka ianao dia lasa 9 kapoaka ny azonao. Ny zavatra atao tsy dia hoe misy be loatra fidiram-bola efa tsy ohatry ny taloha intsony dia mijaly ny vahoaka malagasy tsirairay avy. Menona ny olona zao zay aloha ny zavatra hitako menona isan'andro ny olona. Zay aloha ny hitako zay. Manay ny mety akaran'ny vidin'entana hafa ihany koa araka izany ny mponina manoloana ny zava-misy iainana amin'izao fotoana. Ka manentana ny avy eo anivon'ny fitondram-panjakana izy ireo hijery fotony ny zava-misy iainan'ny mponina manoloana ny fiakaran'ny vidin'entana. Mananika ny 700 taona isan'andro eo ny fako miandro na isan-tokantrano eto Andrenivohitra, manodidina ny 300 hatramin'ny 400 taona isan'andro kosa ny fako voahalan'ny samivara ny fanazavan'ny tompon'andraikitra, vahaolana avy tany samivany asany antsakany sy andavany ny fisian'ny vola sy fitaovana araka ny tokony ho izy raha ny fanazavana voaray hatrany. Efa mihoatra ny faritra fanariana fako ary mitobaka amin'ny lalana ireo loto. Ila tsy hita izay ho diavin'ny tongotra rehefa mandalo eo. Manginy fotsiny ny fofona mantsina tsy laitra iainana. Arivo taona isan'andro ny fako vokarina Antananarivo. Manatombo hatrany amin'ny 300 taona isan'andro kosa izany rehefa fotoam-pahavaratra. Mitobaka raha teo ny voankazo toy ny letisia sy ny manga. Manodidina ny 300 hatramin'ny 400 taona eo ny fako voahalan'ny samiva raha mandeha tsara avokoa ny fitaovana ampiasaina ho ny tompon'andraikitra. Izany hoe mbola misy fako 700 taona miandro ny isan-tokantrano miparitaka erana Antananarivo. Io 700 taona io tsy hoe eny dia misavovona amin'ny foana io fa miezaka manao ihany zany samiva manilika ny sasany moa eny anivon'ilay fanariam-pako reny ihany izy dia efa mifatratra ho azy dia manamora ny asan'ny samiva ihany izy saingy mandoto tontolo iainana. Raha vao misy olana kely fotsiny zany mipetraka amin'ny samiva ohatra ataontsika misy camion ray na roa ampanina dia efa misy akony any amin'ny fanalana fako. Mitombo indray ny fako amin'izao fahavaratra zao dia efa misy akony keo amin'ny fanalana fako. Dia izay no mahatonga antsika lasa misavovona amin'ny fako satria le fako efa niangona hatramin'ny volana maromaro zay mbola eo foana le fako. Vahaolana dia ny hoe mena vola tsara araka ny tokony izy, mena fitaovana araka ny tokony izy ny samiva dia manala ny fako sy manara ny fako. Saika ny sedra tsikera eo amin'izay fomba fandrindrana ny fakana fako izay
ireo mpitondra ny fandimby nisahana ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo. Nilaza kosa ny CUA Ampernas fa efa tsy andrin'izy ireo ny andraisana feno ny fitantanana ny Samva ahafahana manafaingana sy manatsara ny asa. Ny songadiny omaly nandritra ny atrikasa momba ny fidiovana sy ny fampandrosoana tanan-dehibe no tanterahana teny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely. Famitaraina ireo mponina eny amin'ny boriboritany fahadimy manoloana ny fahatapahan-drano matetika, misy fiantraikany amin'ny fiainana andavanandron'izy ireo zany. Rehefa kely ny rano dia voafetra ny raharaha. Azo atao hetsekiran'izay dia zava-dehibe ny rano amin'izao andro mafana izao. Misy ny anticyclone na karazana korotana tsy taka-maso ka mahatonga ny atmosfera ho maina, manaitra ireo tompon'andraikitra kosa ary ireo mponina mba hitady vahaolana maharitra entina amahana izay olan'ny rano izay. Mitatitra ny vaovao Feno Ajariana sy Dolpha Rakotoniaina. Tsy maintsy misy fahatapahana foana isan'andro ny rano ety amin'ny boriboritany fahadimy. Anisan'izany ny eto Analamahitsy sy Alarobia. Mitandavana isaka ireo pampy ireo daba mavo miandry izay fisokafan'ny rano. Miovaova ny ora andehanana sy hatapahan'ny rano ka mampijaly ireo patsaka ety amin'ny pampy. Ny olana ety dia mijaly rano satria ilay pampy tabatabaka foana dia zay koa mpiasa ety zany any alavitra be zany tonga aty miasa zany dia io mba vola kely mamiditra ho anay zany satria ilay olona zao menina be hoe tsisy rano dia nefa zay aty mbola mitady rano hoe aizany rano dia tsy fantatra zareo hoe any an-davadrano ary zay maka rano ndraindray rehefa tsisy rano mihitsy ny aty am-poro. Telonjato dia efajato. Ho an'ireto mpanasa lamba ireto kosa indray, miteraka olana eo amin'izy ireo sy ny tompon-damba ny tsy visian-drano. Tamin'ity taon'ity izy ireo no tena nampijaly azy ireo ny tsy visian-drano, anefa miankina amin'izany ny fitadiavan'izy ireo. Ny rano tapaka zao no tena olana. Dia indraindray rehefa tonga ny amin'ny sivy iny dia indraindray tsy miverina tsony ka tsy amin'ny valo alina indraindray. Mijaly tsy mahita rano. Indraindray raha misy olona mangateta ambany ohatran'izany dia tsy mahita mihitsy zay. Mandroany zao tamin'ny enina. Dia zao vao nandeha, zao amin'ny firy zao, amin'ny firy zao. Zay vao nandeha ny ranonay io zao, zay vao manasa. Nefa fikarama manasa lamban'olona ny asanay eto. Zay. Dia niandry an'izay fiverenan'ny rano zay fotsiny. Niandry an'izay fotsiny zay dia lany ny programanay zany amin'ilay izy satria be da be ny asan'olona fa mahaly amin'ny tompon-damba mihitsy ange zay e. 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ao Antananarivo raha toa ka 40 ny ambany indrindra. Maina ny atmosfera ankehitriny noho ny fisian'ny anticyclone na fikorontana tsy taka-maso. 40 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ahina ho tany amin'ny faritra Atsimondrefana ao Beza, 40 degré Celsius ny ao Ampani ary 30 degré Celsius ny ao Ambatoboeny ao amin'ny faritra Boeny. Mahazo vahana noho izany ny fiakaran'ny maripana any amin'ny faritra maro eto Madagasikara izay miteraka tsy filatsan'ny orana. Manoloana ny olan'ny rano, tsy maintsy arindra araka ny zava-misy ny fampiasana ny rano isan-tokantrano. Efa misy fitoerana tokana mihitsy hoe ity zao an'ny fisasana dia misy so koa tokana hoe reto an'ny sakafo fotsiny fa atao ampy foana ho an'ny tontolo andro. Misy fotoana dia tena hoe tsy ampy rano. Misy fotoana aloha tena sahirana tena tsy ampy rano mihitsy fa miezaka miaina amin'izay zava-misy. Miasa tompona andraikitra hijery ny olana rano eny amin'ny faritra misy azy ireo ireto mponina ireto. Tsy ny eto amin'ny boriboritany fahadimy ihany fa manerana Antananarivo. Misy koa ohatra ny fianarantsoa ny fahatapahan-drano izay mampikaikaika ny vahoaka. Dia izay vaovao izay ihany koa no mitondra antsika ao amin'ny fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso alakamisy 20 novambra. Paperline, le choix de votre succès. Mbola hitoetra hatrany ny hafanambe ho an'ny faritra manakaiky ny morontsiraka andrefana sy atsimo andrefana nosy raha ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamantatry ny toetrandro ho amin'ny rahampitsoary dia ifandiminy rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Sava ary ahitana orana manify kosa ny any amin'ny faritry Diana ny maripana indray dia eo anelanelany 20 degré Celsius sy 30 degré Celsius.
ahitana orana ihany koa ny any amin'ny faritry Melaka ao amin'ny Rampitso raha toa ka ifandimby ny Rahona sy ny Masoandro ho an'ny faritry Betsiboka, Sofia ary Boendy. Ny maripana farany ambany dia 12 degré Celsius, ny maripana farany ambony kosa dia 17 degré Celsius. Samy ifandimby ny Rahona sy ny Masoandro ho an'ny faritra Atsinanana, Analanjorofo ary Aloatra Mangoro ho amin'ny Rampitso alakamisy. Ny maripana kosa dia eo anelanelan'ny 20 degré Celsius sy 17 degré Celsius toy ny hitantsika ny Aloatra Mangoro. Samy ahitana orana ny amin'ny faritry Bongolava sy Tasy ho amin'ny Rampitso, ifandimby kosa ny Rahona sy ny Masoandro ho an'ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra. Ny maripana farany ambany dia 19 degré Celsius hita ny Vakinakaratra. Ny maripana farany ambony kosa dia 17 degré Celsius izay hita ny Bongolava sy Vakinakaratra ihany koa. Ahitana orana ny faritry Matsiatra Ambony, Rampitso, tahak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry Orombe, Ibalika ny Masoandro ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana ary ifandimby ny Rahona sy ny Masoandro ho an'ny faritra Morony Manisy, ny faritry Vadivavy, Fidivonany. Ny maripana indray dia eo anelanelan'ny 18 degré Celsius sy 17 degré Celsius. Amaranantsika azy ny any amin'ny faritra Androsy, Anosy ary Atsimo andrefana izay samy ho tsara ny andro, Ibalika ny Masoandro, ifandimby kosa ny Rahona sy ny Masoandro ary arahana orana manify izany ho an'ny faritry Menabe. Ny maripana farany ambany dia 20 degré Celsius, 17 degré Celsius kosa ny maripana farany ambony ho amin'ny Rampitso alakamisy 20 Novambra. Atrio ihany koa ny fiarahantsika tompoko kilasy tompoko vavy akasitrany ianao nanaraka ny logité hatramin'ny farany, manome fotoana antsika ho amin'ny manaraka indray mandrapitafaritry tompoko kilasy tompoko vavy. Dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Pantsoa mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, mihatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny Le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Caissing Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissing Mall vous a présenté le JT. Nifndai, Muras Mafi, Nefa Matanzaka. Techno vous présente le JT. Techno, expect more. Esmia vous a présenté le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous a présenté le JT. Softex, pour nous et tellement nous. Itel nanolotra ho anao teo ny Le JT. Itel série S16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa.